Ankasitrana feno toko lasitoboko vavy ny fiarahanao fahita lavitra matevy amin'izao takariva izao manolotra ny araba ihany koa ary dia manasanao zay anaraka hatramin'ny farany ny fampalalam-baovao. Isan'ny nisongadina tamin'ity androndroany ity ny lanonana fampiarabana no ny tonontaona ny tanterahana teny amin'ny lapam-panjakana ny Avoloha teny. Ny zava-nisongadina ihany koa dia ny fihetsiketsehana nataon'ireo nanohitra izany teny Antaninarenina teny. Ankoatr'izay moa ny lafim-baovao sosialy samihafa tsy adino ny mitatitra izany amintsika amin'ity andro-androany ity araka ny fanambara teo manasanao anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany nanoritsoritra ny sorodalana ary ihany koa ny fanambo tanterahana amin'ity taona 2024 ity ny filohan'ny Repoblika Andriamatoa Rajaonarimampianina Hery nandritra ny lanonana fampiarabana noho ny taona vaovao 2024 teny amin'ny lapam-panjakana ny Avoloha. Na misy aza hoy izy ny ezaka efa nitanterahana mbola maro dia maro ihany koa ireo asa miandra ny fitondram-panjakana. Antoka ho an'ny fanarenana ny firenena ny famarina toerana ara-politika tapitra ny fitsapatsapana sy ny famandrihana politika hoy ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina fotoana ho an'ny fampandrosoana ara-toekarena ny taona 2024. Vita ireo fifidianana kominaly, senatorialy ka tena fahatonga amin'ny famatorana politika bebe koa ny rehetra ka safangarina amin'izay idikana fialan-karena. Tsy sanatria mbola mamboly olana politika ampilalena ny firenena dia efa fantatry ny ataony isika mbotsakana ambaraka amin'ny teny tsotra sy mazava ary iaotsopanao ny anamafisanao izany miaraka amiko hoe tatry zay ny fifampitsapatsapana sy ny fifamandriana ara-politika. Tonga ny fotoana zay ampivolonana ny hery ho amin'ny fanafakarana sy ny fampatanjahana fialan-karena. Maika hivoaka ny antsa ny fahantrana Malagasy sy Madagasikara. Miantso ny Malagasy rehetra fametana, miantso ny tanora, miantso ny vehivavy, miantso ny mpamokatra, miantso ny mpanara fametana ho amin'ny fampandrosoana ny firenena. Hitan'izany ezaka vita nandritra ny taona 2024 iny ny filoham-pirenena, ezaka izay mifantoka bebe koa tamin'ny lafiny sosialy. Anisan'izany ny fahavitan'ny vaksiny ho an'ny ankizy mihoatra ny 20 tapitrisa, ny famerenana hiditra an-tsekoly ankizy miisa 10 hetsy, ny fizarana ankizy skolaira ho an'ny mpianatra rehefa haingona tapitrisa ary ny fandraisana ireo mpampianatra FRAM. Eo ihany koa ny fanikafana ireo CSB ny katona miisa 270, ny fanomezana fanovozan-drano miisa 940 sy ny vantsinankonana ho an'ny hiponina mihoatra ny 5 hetsy. Tetikasa izay hitarina amin'ny faritra maro eto amin'ny nosy hoy ny filoham-pirenena. Entina amahana ny olana ny fananantany izay mangeza ny fiarahamonina anisan'ny fipetrakoavana ny ray sy ny fitondrana Rajaonarimampianina ny fanaovana ho maimam-poana ny famondrana ny tany lova ary ny famerenana amin'ny fanjakana ny tany midadasika manana titra kanefa tsy nikarakarain'ny tompony. Manomboka ny volana Janoary ity hatramin'ny faran'ny volana Jona 2024 ity dia tsy andoavam-bola ny fanatanterahana ny fanondrana ny tany lova amin'ny mpandofa. Ny voankazo izany dia ireo volano amin'ny tokam-pananany maty sy ireo sarany aloha amin'ny fanondrana. Faharoa, fanapa-kevitra lehibe isika ireo tany midadasika marobe zay efa vita titra tamin'ny olon-tsotra fahiny kanefa nilozan'ny tompony ary tsy nikarakara intsony ka nampiasain'olon-kafa maro nandritra fotoana maharitra dia aveno fananam-panjakana anomena ireo olona voakofo fanampiasa sy nanamaitolala izany nandritra ny fotoana maro. Ankoatra ny fanamafisana ny ezaka ho fampandrosoana ny lafiny sosialy dia hijery ihany koa ny fanamboarana fotodrafitrasa ny fitondram-panjakana. Anisan'ny ezaka hanambaran'ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina ny fanamboaran-dalana. Vola mitetina 57 tapitrisa euro ary no natokan'ny fitondrana natanterahana izany ho an'ny taona 2024-2025. Hojerena manokana ao anatin'izany ny fanamboarana ny lalana amin'ny tanan-dehibe, anisan'izany Antananarivo. Lara-pahamehana ary baiko nomen'ny filoham-pirenena ny fanadiovana ny tanàna rehetra, ny ady amin'ny kolikoly ary ny fanamafisana ny fandriam-pahalemana ary eo ihany koa ny ezaka amin'ny fampidiran-ketra.
taona andraisan'ny Madagasikara ny fionambe iraisam-pirenena roa dia ny fivoriana tampony hitany mampiasa ampahana manontolo ny teny frantsay ary ny fivoriany komeza ity taona 20 sy 10 ity ary nasiona nandritra ny lanonana avy fampiarabana tratra ny taona androany ity izay nitotsaina teny amin'ny lapan'ny Iavolo ny fahavononan'ny Madagasikara andray ireo hetsika goavana ireo.